Miala an'iny. Johnny! Hoe miala. Johnny, dorana nge lely e! Ay, olona kanosa mety be zavatra be famalian'olona fotsiny. Tsia, mbola matahotra no maty reny ihany kaiko tsy mahalala anao. Johnny! Avia! Avia! Dorana nge lely e! Fa naninona aleo dorana eo fa sahaza ho anazy. Johnny! Nareo na dia efa te hafiny aza dia mbola io foana ny atao an'io. Amo Johnny, velomo izy fa nerintsika nge io e! Sahaza ho anazy zao. Ary toa miditra ny varavarana izany. Efa tsy mihidy ihany izao dia hiditra aloha. Mody a. Mody a. Iza izany? Mandroso akia fa tsy mihidy io a! Hay ve jinjay e! Manahoana akia? Ahoana? Inona akia vaovao? Tsisy, fa inona fa inona no tian-dry aty kay? Mba mitady anareo akia za. Ao aloha ilay tanana e! Dia ahoana? Inona vaovao ao? Tsisy vaovao. Fa maninona ndry ny hariva be zao? Izao vao nampira vondreo. Fa angaha Siraka tsy miaraka aminao? Tsy miaraka aminay izy fa mbola misy programme hafa alehany. Hay ve? Dia neveriko fa niaraka anie nareo. Tsara fitsenana zany hoe Sofiane fa nandeha nitsena anao any fa hay kay Sitraka tsy nody niaraka taminao. Eh, za koa matahotra be mandeha amin'ity lalana ity rehefa hariva. Zay anie nitsenako anao. Efa fantako hoe mangina izay sy ariako izay dia aleoko tsenaina. May koa. Io dia mba tsy zany saika nitsenainao teo. Fa iza no tsenaiko? So? Ianao ihany no tsenaiko sy mitsena. Tsisy olona tsenaiko izany fa ianao ihany. Ary tsara be mihitsy akia volon'ny sopafiko izany. Ary aza mitazotazona akia ny tanan-dry fa tsy fantatro ny tanan-dry na nandray inona na taiza na taiza. Zavatra amin-dry e. Fa inona ny resahan-dry Aza amiko e? masiaka ohatran'io kia. Fa inona hoa? Tanaino ary, ary aza mikitikitika fa mikisakisaka ndry miresaka amiko. Aza hilikilika moa za fa hitan-dry. Ary ity lantry Stéphane resaka ary a. Maninona tsara? Ary io ary zareo resaka ary. Dia gaga be mihitsy aho, fa angaha nareo roa tsy miaraka intsony? Hamarinintsika izany izay dia raha ohatra raha ohatra tsisy an'izany any dia ataoko mamay ndry a. Dia za ve kia dia handainga amin-dry a. Poteko vavan-dry io raha mandainga ndry. Tena Ndao tsika marina sy ndry kia andeha ho any izany, ary. Ndao. andao ary raha ho any tsika e. Ndao. Ndao. Ndao ary. Iray andeha permettre izany ianao? Ah, dia zay zany dia tonga any aminay ianao amin'ny sabotsy? Ie, dia alefa any amin'ny sabotsy. Ah, zay. Johnny, afaka makeny ve za? Tsy haiko ianao izay mety aminao. Ho eny za. Tsy hay hanao inona aty koa, inona ary ny alehan'igny aty? Manahoana le Johnny? Aza mitolotolona moa Ary nao a. mitazatazana izany a. Ka tsisy atao dia miala voly kely eto. Inona no maresaka iny? Tsisy maresaka. Aza manao an'io moa fa za mba hiresaka amin'lah. Eo ndry izy, eo ndry a. Mety za dia. Aza manao an'io, za hilikilika moa za fa anao ne no diako aty e. Ka tsy mety fa za dia du Andao moment. andao any an-tranontsika ary aiza ka maman? Tsy ao izy fa lasa mivoaka. Andao ary any an-tranontsika, Ah, andao be- moa fa misy be vahiny resaka be ao, tiako misy aminà vahiny. ataoko aminao nge, andao moa. Ka tsy mety ao fa misy vahiny vao tonga ao ka. Ary mety ve aloha izao paoziko izao e? Tena tsy mety. Fa maninona kosa dia tsy tian'i lahy izany za, andao moa any Ratsy be ilay an-trano. paozinao, tsy mety Fa ao. maninona ary, andao any an-trano Ah. aloha tsika e. Tsy afaka mitia anao intsony aho. Hay mbola ikalana rindra aty injay. Dia latsa any tina. Fa inona moa mbola ataony dia aminay aty? Fa dia mijono ity za. Rehefa tsy tiana aky dia miala. Sady aza tapatapain-dry amin'izany ianao dako. Efa manana ny olon-tiany izy. Zay hoa sady mba malala tsy tiana moa. Mba malala tsy tiana Avelao moa izy, tsy ala efa rehefa tsy tiana manana aloha dia ndana miala. Efa manana olon-tiany. Efa tsy mety intsony hoa. Za tsy mila vy. Sady vy aloha lahy resaka amiko mihitsy. Sady vy hoa. Ndana aloha miverina kely e. Tena midira mihitsy aloha lahy aty an-trano aty fa tena mila miresaka amin'lahy mihitsy aloha za. Resaka inona foana ry zany e? Petraha mihitsy aloha e. Ao ainta no resaka ndry. Fa inona ihany mbola andehandehanana iny kalana rindrina ity? Fa tsy zany hoa no nanao anazy fa izy no tonga ho azy aty. Efa miteny impiry aho fa za hoa tsy tia an'iny mihitsy e. Na za koa tsy te hiaraka aminazy fa tsy haiko hoe inona ny alehany aty. Ialahy anie tompon-teny e. Ialahy anie no tokony miteny anazy hoe za tsy tia anao intsony dia ampy anazy izay. Ko inona ary ny ataoko hoe iah rehefa tsy te hiaraka aminazy fa izy ihany no mbola mi-insiste miaraka Sady vehivavy maditra be ohatran'ireny ve letsy no mba iarahan'lah? Firy ny bandy miaraka amin'ireny any amin'ny ville any? Tsy haiko aloha izay ataony any amin'ny sisiny any fa za rehefa tsy te hiaraka aminazy fa izy mihitsy no mbola mi-insiste mandeha aty foana. Zandrin'lah anie aho Johnny e! Dia maninona izany za taona any izany foana? Tsy mba ino ny teniko mihitsy izany ialahy? Tonga dia tsisy eo any izany izy dia anao mandroaka anazy dia zay izy lasa mandeha fa raha Ataoko mamay anie iny raha za no miresaka amin'iny eo e! Ndana tonga dia roasany, ndana rangahy roasany izy. Aiza njery ty alana rinja? Inona mbola endrasan-dry eo kay? Kaka ny Johnny ki za, miandry ny Johnny nge za. Lasy njy mody. Fa maninona ki za? Lasy njy mody wa. Ah, miandry ny Johnny. Lasy njy mody miaraka amin'ny vaovao miteny. Lasy njy mody. Johnny a. Tsy ao izy. Johnny. Lasy njy miverina wa lasy njy mody. Johnny a. Tsy mila njy manitsakitsaka an'ity tranonay ity intsony fa lasy njy mody. Tsy dia aza miverina aty aminay aty intsony. Tsy mila njy mandehandeha aty aminay aty mihitsy aho. Vehivavy tsy mahalala tsy tiana mihitsy ireny. Mandreraka. Allô? Ah, ie, ho avy any hanao vakansy ka. Ie, mbola miandry ny bourse anay hivoaka. Hmm. Tena tsara, 40 mille zao tena farany reny. 25 e. Matahotra fa tsy maintsy ho avy. Efa farany lany. Avy farany. Atazony ty anaovako azy. Lasa aloha hanenjika azy fa. Jereo kely ny farany lany. Efa hoe. Teneno kely ny zanakao fa tsy tiako mihitsy ny hanadalana an'i Johnny a. Fa iza ny Johnny izany? Zanako! Zanakao iza? Ny zanako miaraka amin'ny zanakao fa teneno kely izy fa tena tsy tiako mihitsy ny mandeha any an-tranonay any. Maninona ramatoa raha ny zanakao no tenena tsy hanadala ny zanako a? Tsy tiako mihitsy ny zavatra andahanan'ny zanakao any an-tranoko any. Zaza mbola tsy ampy taona. Tsy ampy taona ho azy nefa firy ny lahy miaraka aminy? Iza miaraka aminy? Firy ny ankizy lahy eto amin'ny tanàna miaraka aminy ramatoa ty a? Tsisy an'izany ramatoa fa inona ary no ty zavatra ataonao ty e? Inona inona fa tanàna ary fotsiny zanakao fa tsy lahilahy ty hiaraka amin'ny zanako mihitsy a. Ny zanakao ny anary fa tsy ny zanako mihitsy. Ah, miteny anao fa teneno kely izy a. Dia ny zanakao koa ramatoa no teneno fa tsy ny zanako. Anao koa tsy mahalala anah anao, tsy mahalala an'i Roberta anao. Eh, dia tsy mahalala anah koa ianao izany. Tsy mahalala an'izany ianao ramatoa ty fa teneno kely ny zanakao. Hitanareo izany. Saika ny zanany manadala ny zanako any an-tranonay any dia za foana tsy any an-trano mihitsy akia. Tena pahitao mihitsy akia fa za tsy mbola hitan-dry mihitsy na tsy mahalala an-dRaberta mantsy izy. Tena pahitao mihitsy fa iny ramatoa iny fa foana isan'andro isan'andro. Ohatran'io foana ny atao. Tsy ny cher androany? Ah, tsy nandeha fa mba week-end ny ahy dia mba mamanivangy anareo. Tena akia marina izany a. Tena faly be aho ny fahatongavan-dry izao fa tsisy vinantovavy mandritra anazy. Sady elaela koa izany tsy taty izay namangy an'i maman'i Johnny fa tena ela mihitsy izay. Dia mahafinaritra kely ery ilay ity vinantovaviko ity. Maman'i Johnny koa. Marina akia izany fa aiza kosa Johnny nahita sipa kely ohatran'i ohatran'izao. Tena marina ve izany maman'i Johnny? Marina akia izany a. Izany a. Andreraka mihitsy hadisoana tsy mandray téléphone. Fa zaho hoa mama Faniry a, i Faniry hoa tena olona ohatran'ny tena tsy azokazoko izay ny toe-tsainy. Fa manao ahoana indray izy? Miafinafina be aminà izy, manao toetoetra tsy zaka aminà izany, tsy haiko hoe ahoana mihitsy izy iny re ahoana ahoana. Andraso aloha fa ho teneniko izy hanontaniako amin'izany toetrany izany fa tsy tiako izany a. Fa izy eo masoko aloha izany mbola tsy hitako fa ho hitako eo izay fipaikany. Ah, tena anaovany toetra ratsy tena tsy zaka mihitsy aho na dia efa hiary manambitamby anazy foana fa izy tena miafinafina be. Tsy tiako mihitsy izany toetran'ny ankizy manao an'izany fa tsy mety an'izany za a. Fa ahoana izy miavonavona aminao? Bonjour Neny. Bonjour ndry. Fa angaha nirava nianatra sahady? Ie, nanao ahoana fotsiny za. Manao ahoana? Fa inona indray ity avonavona ataon-dry ity? Fa manina izy tsy raisin-dry tanana? Fa angaha akia Johnny tsy niaraka amin-dry? Tsy hitako izy fa za anie nianatra e. Johnny akia nilaza tamiko izy hoe hanao course moto hono androany. Ah, izy ve? Dia mety ho ela be ve izy vao tonga? Dia tsy haiko an. Za nefa zao tena te hahita be an'i Johnny za zao. Miandrasa akia namatory ity ke maninona? mihitsy. Dio aza miasa saina n'inona fa za ihany no jeren-dry e. Eny lasa maman'i Johnny tena tsy adinoko mihitsy. Eny akia. Raha mba misy lohalohana entana tsara reny dia aza adinondry mihitsy za. Raha koa aminao aty rehefa mahita lohana entana vao tsara reny avy dia ianao mihitsy mitondrako an'ilay izy. Sady ianao mba masaky prix fa ny any ivelany any tena tsy. Dia misaotra indrindra aloha mbola tsy manadino anah. Tsy manadino izy miantso dia efa aleo dirina tekany. Ody ô! Ody! Tena jereko mihitsy izy. Aleo jereo fa olona mandeha izany. Haingana io. Fa izy. Tena tsy poitra mihitsy. Tsy fahalalana Tsisy an'izany izany izany fofona lakile izany. Ody ô! Ody! Lanto! Andao aloha fa misy fa misy andao andao ny zavatra teneniko anao fa misy iny akia ny any tsy mety ny Ny zavatra teneniko an'i Jimmy mihitsy akia fa andao aloha. Tena tsy tiako izy e. Aa, aza mihafahafa amin'izany mihitsy ndry fa ny fiainan-dry sy ny toetran-dry dia tohizo foana. Fa njy kay anie aty aminay. Oh, zay izy Johnny ity manao fotoana dia aiza kay izy? Ka izy anie tsy ao e. Lasa nandeha nivoaka any amin'ny ville any izy. Fotoana ela be ity faniry izany. Tazo aloha tsiritsiriko kely. Zara mba ohatran'ny gaga ihany. Tsy ao izy. Dia mba ao ihany izy. Tsy ao izy, tsy ao izy. Izy izany. I Neny fa misy vahiny ao. Hay ty lanty maty no maha ela an'ity i Faniry. Hitany tsara mihitsy ny azy. Hitany tsara. Azo antoka. Ao ilay lalàna. Izany hoe tadidio fa ho hita ndry nanaovako azy rehefa avy eo. Tena aza mireraka mihitsy ndry fa eo ndry mipetraha tsara ihany. Efa izany ianao azy. Nandritra izany, nandritra fa palitao mihitsy ny Tena tsy taitra ndry. Tony? Tsy ao any izy. Lasa nandeha any amin'ny ville. Fa inona no ataon-dry eto? Ao maman'i Johnny. Ndry aza miarahaba ahy izany fa tsy tiako a! Neny a, mba miarahaba anao kosa fa izy. Fa inona no ataon-dry ety an-tranonay ety iny? Mitady anah izy sady mitady an'i Johnny misy zavatra tadiaviny an'i Ndry aza Johnny. mitaditady an-janako, zao ireo fitafin-dry mamparikoriko anah be raha mijery azy. Neny Sao dia mampody ndry? a, aza manao an'izany moa Neny. Tena ohatran'ny makorelina raha mijery azy ohatran'ny foza Aza orana. manao an'izany moa Neny a. Aa, za fa tsy mila ndry za a. Oka moa Neny a. Tena manala baraka sady izany Izy. ty vehivavy ohatran-dry zao. Neny a, mba moramora moa fa dia mahamenatra olona sady Tena tsy mila ndry mihitsy aho fa mandala ndry mandeha fa tena tsy mila ndry mihitsy aho. Neny a. Fa inona no nakanakana ndry azy e? Lanto! Faniry! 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 Miverena aty ndry a! Feno zao nanatena ndry an'iny ihany iny. Fa maninona ka lesy anao koa Neny dia Tsy taona tia an'iny aho zany, tsy tia an'iny dia zay fotsiny. Fa anao zay be famaliana amiko anao a. Le teniteny anao fa neny anazy kosa nge tena Za hoe tsy mila an'iny mihitsy za e. Tsy mety kosa ve le teny ataonao an'io zanak'olona iny a. Tsy tiako indry tena tsy mahalala zavatra mihitsy. Ina rindra fa ao mbola ho eto eto ndry aty foana koa Tsy iny. mety Neny a. Ah, andao ndry miakatra fa tena tsy tiako. Manala baraka anah eo masina rindra mihitsy ndry a. Tenao koa raha mampalahelo be. Ah, za tsy tia lala zany fa za efa tsy tia an'iny. Iro mitsano ndry lo. Manala baraka anah mihitsy zavatra ataondry ndana ndry lo mitsano za mbola tsy miresaka ndry mihitsy za fa mbola sosotra ndry a. Ao ihany ve diso anao? Mety tsy hampy izy amin'le sabotsy fa aleo atao programme manaraka fa efa misy olona manao promenade zay. Dia ahoana akia izany? Za nefa tena te hirandrana mihitsy izao. Aleo akia atao alarobia akia, alarobia zay malalaka ihany zay. Alarobia ve? Za ve akia ao an-trano izany? moa ndry. Fa velarity zaika e, mba misakra kely aloha ndry. Eny a. Lanto, fa ahoana akia? Oka kely moa, zay kia amin'ny larobia zay a. Ndao a. Tao ihany fa tena tena sahaza azy mihitsy. Aiza zay na ela be anazy teo, zay na ela anazy ro tao sady. Andraso aloha, fa misy inona? Fa maninona ndry? Inona ny zavatra miseho? Teneno aloha. Misy zay mihitsy no tena tsy tiazan'ny Faniry anahy fa za no tena gaga leon'ny toe-tsain'i Faniry mihitsy za io. Fa inona mihitsy izany no tena mahazo an-dry ity? An? Teneno anao fa tena tsy azoko mihitsy. Zavatra ataon-dry manala baraka mihitsy. Fa inona? Ohatran'izaho foana aky no diso an. Diso amin'ny inona? Izaho aky lazain'i maman'i Johnny fa maquerelle hono. Maman Johnny no tena izany? Ie. Fa nanao inona tany kay ndry? Fa izay tsy Johnny no nanao fotoana dia tsy hitako izy tena leko tany amin-dreo. Dia ahoana izany? Mila miresaka amin'i Johnny ndry izany? Tena tsy mety aloha nataon-dry e. Tsy tokony hanao fihetsika ohatr'ireny ndry. Hay amin-dry daholo ny mason'olona. Tsy hitako intsony ny atao. Kindry fa tena makamana mihitsy mijery an-dry ohatr'izao ka. Ay velona raha fa tonga ato e. Eh, ahoana ity Ranja? Manao hoe ay fa misy inona aky? Tena tsy haiko mihitsy Fa izay naninona mahazo ndry Lanta? Naninona ndry? Ndao aloha hitratra trano aky aloha. Hay ve akia, hatrany amin'ny arabe any izy manao zavatra mahamenatra mihitsy izany e. Ndao, ndao mandroso aloha mihitsy. Mandroso aky a, mandroso aky sitraka. Tena tsy haiko mihitsy akia nahazo anazy efa tamin'ny arabe tany izy dia nitomany tsy haiko hoe nanino. Mankanesa aty ndry aloha. Dia hazavao anay ny zavatra nanjo an-dry tany fa maninona kay ndry e? Hein? Tena tsy azoko anie izao ry Lanto fa hazavao amiko izao fa tsy vahaolana anie izao ranomaso ataon-dry izao e! Nandeha tany amin'i Johnny hono izy dia natao maman Johnny maquerelle izany fa tsy fantatro. Za no efa miteny amin-dry foana aza mandeha mankany hoa. Allô! Manao ahoana akia? Fa maninona dray afo dray zay dry? Dadanareo anie ka masiaka be e! Ao ary fa ataoko izany e! Eny hoa, ao fa ataoko izany e! Dia problème Johnny foana anie akia ny an'i Lanto e! Izy anie akia classe d'examen e! Dia inona ary izany no atao? Tena tsy haiko. Misy miantso ve? Efa izany e! Johnny! Tena Johnny Raiso aty dia teneno. Oui. Allô? Johnny? Tena mila anao maika dia maika mihitsy za a! Tena mankanesa anao aty an-trano fa tena problème be. Ie. Tena mitongava anao haingankaingana ianao. Zaza mandreraka mihitsy. Ah, Jaoby a! Fa inona izany atory aiza, iza no atory aiza, dodo aiza izany? Avy ireo zay Razafintala a, tsy hahatonga teo ny narindra androany. Fa ahoana? Hatory any amin'ny namany. Izay indray ilay tsikombakombanareo mianaka zay tsy manaiky an'izany mihitsy. Tsisy an'izany miray tsikombakomba zany. Zaza mbola tsy vita n'inon'inona tsy mahazo matory aman'olona any. Tsisy an'izany Radapi a. Atsovy malaky téléphone, atsovy, atsovy. Non, Mody tsisy hoe zaza an'izany. izao. Tsy manaiky an'izany aho fa za niteraka an'iny izay tiako hanaovana azy, za no namoaka an'iny. Tsy ianao irery. Na izany aza, Atsovy tsy malaky. manaiky an'izany aho fa mba Malaky, zazavavy nge izy e. Mody eo. Johnny, Ahoana? mandroso? Sorry. Ranja! Ranja! Ahoana akia? Tonga anie Johnny mipetrapetraha etsy e. Ie, andraso akia fa za mbola misolo akanjo tsy vety a. Tsy ahoana? Zao ihany. Inona vaovao? Tsy misy vaovao. Ay, Johnny! Nahoana? Manao ahoana? Salama. Va? Andao aloha tsika hiditra aty an-trano. Ay, haninona? Ha? Andao aloha fa misy zavatra omeko anao ty. Mipetraha Inona no omena anao iny? Omena inona? So... Mipetraha aloha anao e. Mipetraha. Ay. Ao, alefaso le zavatra omenao Andao anao fa misy tapaka, misy bota tapaka bota ty omeko anao ty ka. Lasa akako vera aloha. Ela be zao e. Neny a. Tsy ela ty, ty. Ao ary. Ianao mialy kely? Ah, tsy omeny fa ianao no omeko an'io fa mahamamo anao angamba io ka. Hitanao dada zavatra kelikely ihany fa sotroa. Izay anie tsy ampoizako anao vato malala. Ahoana lesy Johnny? Salama, fa misy inona re fa farany? Tena manana problème be zay Johnny a. Fa problème inona indray zany? Hum, fa ahoana marina no tena momba anareo sy Lanto e? Hein? Zay sy Lanto maninona, zay tsy maninona? Zao zany Johnny a, tany aminareo hono Lanto nitady anao, dia avy hatrany neninareo dia masiaka. Zany ve mba ho tenina amin'olona hoe maquerelle Lanto ohatrohatr'izany? Ka za anie tsy tao tamin'ny fotoana nantonga Dia ahoana marina izany Narindra izany e? Anao anie tena mampiesona an'i Lanto kosa anao Johnny e! Anao anie no voaloham-pitiavany dia nefany ianao mampijaly anazy, aza atao an'io kosa izy Johnny fa tsy mety a! Sao dia mba hisotro kely? Ah, ataovy eo. Ah. Sotroy fa za tsy hisotro. Taiza no nividianana an'ity zavatra ity? Fa le ankizy, ah, miteny an'le ankizy foana aho hoe tsy mety raha vao ianao manao fitondrana ankizy ohatran'ny hafahafa mihitsy ianao. Tsisy an'izany dada. Efa milamina dia milamina. Tena teneno anazy zay ampondry ry Lanto fa tena tsy mety mihitsy izao ka. Zao Johnny a, aleo mifampitso-drano tsika fa dia efa tsy anjara tsony angambany antsika sy anao. Fa tsy anjara ahoana e? Aza mitomany intsony moa fa efa fanazavan-dresaka ange izao e. Tsisy idiran'i maman ange izany e. Ka mba marina kosa anie ny anazy Johnny e. Aiza ve dia olona mba mandeha pro nareo ve dia nefany izao anao tsy hitany ao an-trano, en plus n'izay mbola tabataba ny azony miverina avy any. Raha za kosa aloha nataon nataon-dreny rafozako ohatr'izany aho dia tena tsy haiko intsony. Dia sarako ny olona. Anjaranao sisa mieritreritra Johnny a, misafidy ianao na izany Narindra izany na na i Lanto no tianao. Tsisy an'izany Narindra izany koa aloha izany no tena marina e, za tsy tia an'izany Narindra Tena izany. mieritrereta tsara ianao Johnny fa aza ataon'io ilay zanak'olona fa mampalahelo a, mampalahelo kosa izy. Mangina akia Lanto a! Aleo zany tena handinika dia kôzy amin-dRabovy aho rehefa tonga any an-tanàna fa tsy tiako izany zavatra izany. Dia tena mila valinteny maika avy aminao aho fa tena tsy na zany e miara-malahelo amin'io mihitsy ange za ry Johnny e! Ianao mihitsy Johnny no tena tsy misaina, izay no Tsy hoe tena za no marina. tsy misaina fa aleo zany handinika kely aloha zany za dia miverina rehefa malalaka. Tena rahanao anjaranao mihitsy ny mieritreritra. Dia miandry ny valin-teninao aho zany Johnny a! Miaraha izay olon-tian'ny mamanao Johnny a! Zay zany e, aleo angata-dalana kely aloha za fa veloma daholo nareo zany. Mieritrereta tsara. Eny ary zany ry Lanto. Tsy raisina mihitsy ny tanana. Zao hoa tsy maninona e. Veloma. Amin'ny manaraka indray. Zao e. Tena mandreraka mihitsy anie izany e. Dia ahoana no ataon'izany ry Lanto a? Ndry mba mangina amin'izay fa mandreraka be mijery an-dry a. Mba ao kosa akia izahay ry Lanto fa sao dia marary eo ndry. Johnny a! Johnny! Johnny a! Johnny! Johnny a! Fa misy inona koa e? Fa taiza anao ny alina natory? Fa inona moa no idiranao amin'ny fiainako e? Inona tsy idirako ny fiainanao fa zao ilay vao tonga? Fa mbola tsy ampy anao nanaovanao an'i Lanto? Inona no rariko an'i Lantonao izany inona? Fa inona moa be famaliana anao fa tia anao aloha? Za tsy zazakely vidinao amin'ity. Fantako fa tsy zazakely anao fa za koa reninao e! Tokony hinoanao koa ny teniko. Fa za be famaliana mihitsy ianao a! Zao mety toaka daholo ianao izany, zao zao anao mbola avy nisotro toaka angambany. Zao vao hiditra ny trano. Ka tsy rariny kosa ny ataonao anah, normal be raha anao an'izany. Aza be famaliana hoa anao! Tsy tiako mihitsy ianao mandehandeha miala tato an-trano ato amin'ny andro alina. Manana ny rariny aho dia tsy maintsy mamaly aho. Eny fantako fa fa lehibe ianao fa tsy toko be famaliana fa mbola mipetraka ato an-trano dia tsy maintsy manaraka an'izay teneniko. Manao pilaty inona ny vaovao ndry? Tsisy vaovao. Ndry ohatran'ny tsy à l'aise zany ny nahitako ndry androandroa andro zay ohatran'ny tena ohatran'ny varimbariana tsy fantatra hoe maninona mihitsy. Mandreraka be ty problème lava ty. Inona problème ndry? Akory neny tsy didianao izany mihitsy aho e, zay no Tsy tena maintsy marina. mandidy anao za raha mbola ihany renao za ny alalany hahasoa anao za. Tsy mety izany ataonao izany fa za ho'a tsy didianao fa. Za ho'a tsy miditra amin'izany za, za no alalany hitondrako anao za, ary narindra foana no tiako. Tsy tia narindra anao zany aho zany, za tsy hiaraka amin'ny narindra zany, Lanto no tiako dia izy no iarahako, zay tiako no ataoko. Ankizy vavy ohatran'ireny ve mba iarahanao? Inona izao no mba tombotsoanao amin'ireny? Fa anao ve miaraka aminazy sa za e? Anao miaraka aminazy sa za? Fantako fa anao no miaraka aminy fa fantako ny toetrany. Narindra fantako tsara ny toetrany. Dia fadio any narindra nareo fa za tsy hanambady an'i Narindra. Dia ho hitantsika eo zany, ho hitantsika eo zany e. Ndao fa ho hita. Mbola ho hitanao ao zany. Eh. Andeha ho aiza aloha fa eo ianao. Za tsy mila vady atolotra. Johnny a, aty ho anao. Tena mafy loha mihitsy ireto ankizy ireto, tena tsy fantako intsony vilao a. Mampalahelo mihitsy. Aiza ny telefaoniko, aiza nantsoko an'ilay fa tena tsy zakako intsony ny zavatra ataony. Mafy mihitsy nefa tsy ao ny ray. Tena tsy azoko mihitsy ilay fitoetran'ny maman'i Johnny iny. Aiza fa le tsy isaky ny fihaonana dia nodroasiny foana. Ora mba zatra toe-tsaina azo aty mihitsy. Fa natao inona kay ndry tao? Aiza fa lesy dia zary foana nataony anahy. Makrely e! Tsy mendrika vadin-janako e! Dia zany foana no teneniny anahy raha vao hoe handeha amin-dreo any. Sao dia mba marina kosa ny tenin'izany, sao dia maditra izany no mahatonga anazy miteny ohatr'izany. Aiza kosa lesy a! Na koa dia manampy anazy kosa. Marina izany ny zavatra mety misy olona miteny anie no mahatonga anazy manao izany. Bonjour! Lava irery misy an'izany e! Bonjour! Bonjour! Bonjour Stéphane! Iza indray ary izany no mitady any izany izy? Bonjour Stéphane! Ho avy eo! Mandroso akia neny a! Mandroso. Bonjour! Fa manao inona ialahy ato izany? Indray ry ilay telefaoniko tsy fantako aiza daholo. Mandreraka ahy mihitsy. Tena mafy mihitsy ny mahazo amin'ireto zanako ireto fa tsy hitako intsony andrasana ao tsokony ray. Ahoana chérie a? Mafy mihitsy ange ny ataon'ny zanakareo ato an-trano e! Nifalifaly indray izao tato! Tsy fantako intsony izay atao e! Resaka mbola lantsy fa i lantsy narivo no resahana e! Eny e, malahelo mihitsy aho ny zavatra ataony a! Tsy fantako intsony e! Avia ihany ianao vao tonga! Hono chérie a, rahoviana ihany aho izany hoentiny milamaka any amin'ny mamanareo izany? Mbola ho avy aty izany aho fa aza maika amin'izany dia mbola ho avy ny amin'ny fotoana ny zava-drehetra. Ka ela loatra ko. Tena ho avy izany fa aza maika amin'izany dia fa iaho ny mbola marina be anao anie io matoa mbola tsy miresaka an'izany aminao fa ho avy foana fa. Izany? Dia rahoviana? Aleo miandriandry amin'ny volana amin'ny volana ambony tsy maintsy Ay, ndao ary. Tena tsara be, mamy be kay izany. Ay, fa téléphone an'iza izany manome an'izany? Fa ndany efa izany téléphone an'lah. Aiza raha tena alao amenao rangahy ohatran'ny tsy manelingelina tsika fotsiny izany, andao manelingelina fotsiny izany e lalao ay e. Manelingelina fotsiny izany Ka tsy téléphone. any na henoko an'lah aty ne na henoko an'le feo e. Alao ane haneno any fa tsy. Ah, andaso aloha fa mbola tsy nanana téléphone ohatr'izany ianao.